teo amin'ny fifampiresana sy fifampidiniana teo amin'ny sehatra tsy miankina sy ny fanjakana hatrany entina anatsarana ny fiara-miasa dia izy koa ny fametrahana sûreté portuaire izay ho tanterahany eo anivon'ny APMF sy ny sehatra tsy miankina izay entina indrindra anamafy ny fanaraha-maso ny fandriam-pahalemana eny anivon'ny Serana-Tsambo. Samy anaramaso ny eny amin'ny Serana-Tsambo mahakasika ny fandriam-pahalemana sy ny fanaraha-maso ny fampidirana sy fandranana ny entana ny sehatra tsy miankina sy ny APMF raha nambaran'ny ministra ny fitaterana ny fizahantany ary ny fampahafantarana ny toetrandro. Treto aloha dia tsy maintsy misy pitsopitso alamina miaraka aminy fa dia anjarana eo amin'ny ministeran'ny fitaterana zany mandamina an'izay côté azo lazaina hoe contractuel sy juridique zay. Fa ny fanapakevitra fanjakana dia ametraka système vaovao zany ahafahana manatsara an'ireo Serana-Tsambo ahafahana ny manamafy kokoa ny resaka contrôle portuaire. Nisaotra ny fitondram-panjakana ny filohan'ny GEM tamin'ny fihainoana ny fangatahana izy ireo ary nametraka lamina amin'ny fandaovana ireo arrêté d'instruction. Tiako ny angataka aminareo mba vita amin'ny andriamatoa filohan'ny Repoblika ny saorany sehatra tsy miankina tamin'ny famahana ny Tsiombanty izay anisan'ny olana tena nanahitana anay satria betsaka ny olana izay nateraky ilay fanapa-kevitra ny marimaritra dia ny hoe ahoana ny ahafahana manatsara kokoa ny zavatra efa napetraka atao ary anatsarana ny fotodrafitrasany amin'ny Serana-Tsambo rehetra any ary afaka mandray anjara amin'izany sehatra tsy miankina. Tsy izahay koa ny havitan'ny rehetrarehetra satria tsy anjaranay izay fa vonony izay ny andray anjara amin'izay manana ny anjara biriky amin'izay zavatra. Ao anatin'ny 2 volana no ifampidinian'ny fanjakana sy ny sehatra tsy miankina hitadiavana vahaolana mangarahara izay tsy manohy tohina ny tseny iraisam-pirenena.